Olana iray eto an-drenivohitra ary nosedrain'ny delegasion'ny Hebadiah na ny banky arabo an'ny fampandrosoana aty Afrika raha nandalo teto Madagasikara izy ireo ny fitohanan'ny fiarakodia indrindra ho an'ny teto an-drenivohitra. Tsy nitazapotsiny moa izy ireo fa nanambara fa hitondra ny anjara birikiny entina hanarenana an'izany olana izany. Anisan'ireo tepoka nivohitra nandritry ny fionan'ny delegasion'ny Badea na ny banky arabo an'ny fampandrosoana ety Afrika tamin'ny ministry ny asa vaventy omaly ny tokony jerena akaiky vahaolana mba hamahana ny olana misy eo amin'ny fitohanan'ny fifamovozana eto an-drenivohitra. Vahaolana iray raha nyvoalazan'ny ministra ny fametrahana lalana vaovao na ny route périphérique. Ny raha nananolotra teto koa ty embotaillage ny Antananarivo ity hatrevy vato rehetrarehetra eo karazany hoe désengorgement ity zany fanalana an'io embotaillage io. De zahay moa zany efa nanagnetaitay any ministera hoe inona ny atao amity indray andro agny de io zany nahita solution izy ary nanaiky hatramin'ny étude hoataony don misy tadiavina zany bureau d'étude izy manao étude fa ny solution hitanay zany amin'izy io hitan'ny ministera anaovana route périphérique misy zany ty tanynare manodidina ohatra ny agny amin'ny bypass any de modina jusqu'a ivato agny de avy eo vao misy route de pénétration na porte zany ohatra hoe modina agny any ambadiky Chavosinamena agny de hoe porte de Chavosinamena de mahazoanina Lamaisy de modina agny ambadiky Talatamaty agny any ambadiky Chavomontsoandro agny de hoe porte de Chavomontsoandro de mitohy ohatran'izay atratya Antazombato ty de fitra ho azy agny amin'ny aéroport de afaka ho azy zany io embouteillage makagny amin'ny aéroport nagnambouteillage a tomobile ato. Tetikasa maro manodidina ny fanamboaran-dalana no anisan'ny vatsin'ny Badea amin'izao. De ny projetnzareo moa zany atao efa nkory eto amisiketo de ny tao amin'ny agnano set mare zay jereny tamin'izao androan'izao izy projet nanky telo agny misy ny RNS 21 agny set marie zay ny jerenyzareo 25 kilometre de route pitumage io tena no lalagna amin'ny norme moderne ankehitriny de misy nyo projet pour ilo madame pour ny bellevie miaraka amina diky de avy eo nisy pont anakidimy zany ponceau anakidimy tagny mba hoaingon'le lalany de navadika viadika anankiray atao grand pont anankiray zay zany le projet anakitelo tany set marie de araky voaladany teo a 70% zany efa vitany sy matepe amin'io asa io de ny voaladany teto zany rapport ny hoe mahafapo anay nanaovanareo an'le atra nanaovan'ny set marie n'io asa io nanaovany sy matepe. De ny izy koa moa zany financé ny reny 43 ny tongavany te farasio de igny zany efa nikeny moa efa hitany hoe nahafapo anazy fa ny siseto zany izy manao mission misery namoasy amoany anomezany an'le vola ivoany makatia sambaina ivoany amin'ny reny 7 ary zay ny dignany nidinany talata izy reny farany de agny amin'ny volana juin agny zany mandalo conseil d'administration zareo tsy efa vita ny dossier de mety mivoaka indray zany fanovizana ny lalagna io. Mamatsiarabola sy mitondra fanampiana ara-teknika ho an'ny fampandrosoana ara-toekareny ny firenena afrikana ny Badea izay manana ny fobe toerana any Khartoum renivohitry ny Soudan.